SF Radio. Nandevim-bola diam-penin'ny Air Safirina. Ireo nanome aina ny tantara. Ny Ony sy Daniela. Miaraka amin'i Gaston sy Faly. Mpanatontosa. Gaston Randriamanalina. SF Radio. O ry izy mianadahy a! Avia kely aloha nareo aty e! Dada kosa e! Zay anie mbola manao devoir lava be e! Ka vetivety fotsiny rankizy a! Andao akia fandriako koa zany! Rehefa avy eo indray atoroko an-dry daholo ny fanaovana an'io e! Efa hoe vetivety fotsiny ange hoa e! Hum ka efa ndreto ary zahay fa ahoana ny an'i dada e? Mangala pince kely aloha nareo dada e, avia mba tsonoy kely reto volofotsiko reto ka. Shh! Dada kosa e! Rova, tsy mila mamaly ndry fa alaivo dia avia fa ifanombonana dia vetivety amin'izay e! Zay indray ny an'i Da. Dia rehefa avy eo tsy vita indray ny devoir an'olona. Io indray Rova. Ka ndry ange no tena mahay manala an'ireo tsy marary e! Ka avia ety amin'ny akaiky mazava ety ry dada e! Humm. Dry, inona indray izao no mampiseto an'i Dada io ka? Hita hoa. Sady ohatry ny olona avy nitomany indray anie nareo izany e! Humm. Tena reraka loatra lesy ny saina nahafaty tampoka an-dreninareo iny e! Tena tsy mbola zakako sy tsy tohotro mihitsy ny alaheloko azy e! Nen'i Dada kosa e! Fa zay angaha moa dia heverin'i Dada fa manadino an'i Neny sahady ka! Fiainana mitohy ny antsika ry Dada a! Ary raha hitanondrika foana dia tonga dia rabirabian'ny efa nanam-pahoriana talohantsika fa hoe tapotapohin'ny nanam-pahoriana. Ka na dia izany kosa aza ry Rova a! Lasa tampoka ange izy e! Tsy nampiomana e! Ee ka ny fahafatesana rehetra ry Dada tsy mampiomana daholo a! Amiko sambatra i Neny fa raha tsy maintsy handao ny tany toy ireny ihany dia tsy mba nandrefa angirifiriana akory. Humm! Dia tsy haiko mihitsy ry Ziminadahy izay nataoko tamin'Andriamanitra. Dia nampitondrainy an'izao zava-mangidy indrindra izao aho. Fa ataon'i Dada hoe ianao irery kosa ve no mizaka ny famoizana azy e? Samy mikikina any am-pon'ny tsirairay ny fahabangan'i Neny saingy aleo ry Dada mitraka a! Mbola be anie ny adidy miandry anao e! Soa aloha anaka fa zaza hendry nareo mianadahy fa raha tsy izany angambany dia asa. Mila antsika telo mianaka mifanohana sy miray fo sy saina isika ry Dada raha te ho tafita. Tadidio fa maty tampoka i Neny ary tsy nisy nahalala hatramin'izao isika ny antony nahafatesany. Izay aloha dia marina e. Dikany an, mila herin-tsaina be mihitsy izay hiatrehantsika ny fiainana izay. Izany mihitsy ry Dada a! Mbola mistery iny nahafaty an'i Neny iny ka aoka hisikina herin-tsaina isika e! Any andro any volana mantsy mety hisy zavatra tsy ampoizina mihitsy hitranga ka sao tsy ho voatohatry ny fo. Ohatran'ny hafahafa ange izany teninareo mianadahy izany e! Fa misy inona aloha e? Ee, avelao izany resaka izany ho any fa sao handreraka ny sainao indray e! Sady efa madiodio koa ity ny lohanao ko! Aa, aleo ary dada aloha andeha hampianatra ny rova amin'izay a! Misaotra rankizy a! Ndao ary aloha fa za andeha hijery ny rano ketsa e! Dia andrahoy io vomanga io rehefa avy mianatra nareo mianadahy. Any mbola indray zao mahandro an'izany a! Za foana kosa ve dia. Ilay rova sy ny anta ratsiny. Tsy maninona fa ndao andrahoako avy eo e! SF Radio. Rova, ndry ve tsy mahatsapa hoe ohatry ny tsy mahazaka an'ilay fahoriana mihitsy hoa dada e? Hita hoa ry dako. Zaho hoa mihevitra hoe raha tsy mampaninona antsika dada dia aleo izy ampanambadiana ka. Tsy vitantsika ny hitaiza an'io e! Eny e! Za koa ny akia mba nihevitra an'izany ihany koa e! Isika marina ve moa hasolon'i Neny? Vady ifampizaran'ny manahirana azy ihany izao no mahatsara an'io. Dia iza ary io mbola no mba metimety ho renikelintsika e? Oadray! Ka nga za no hanambady no za no anontanian-dry an'izany ka? Ny ahy aloha tsy afeniko an'i Dahy fa tsy tia olona tsy mbola nanambady aho ka hisolo an'i Neny e! Fa reny efa bebe reny kosa indray ve zany no tian-dry e? Tsy izany fa tsy tiako hiteraka intsony re Dada ny tena marina. Raha mbola haka zaza tanora izy dia tsy maintsy mbola hitady taranaka aminy ilay ramatoa kely. Sady ramose mbola tanoranora ihany sady manan-katao. Ny ahy le madama kely efa niteraka latokana mpiara-mivavaka amintsika izay no ohatran'ny mba azoazoko raha amboarina an'i Dada. Iza indray akia izany e? Sao dia maman'i Avo? Ie, indrindra. Tsy fantatro izay tantarany aloha e. Na maty vady izy na nilozam-bady no nampanantena azy fa iny no toa mitovitovy taona aminy e. Eny e. Ka efa tratrako indray mandeha nifampiresaka tamin'i Dada anie izy iny tamintsika avy nivavaka indray andro izay e. Angaha? Menatra be mihitsy Dada tamin'izany e. Ohatry ny nialany tampoka ilay ramatoa avy eo. K'inona izany fa mba mety hilamina ihany ny resaka izany ko. Fa tsy hafahafa ve hoa hoe isika zanaky ny maty indray no mitady solony e? Dia hanaiky an'izany koa ve Dada? Dia ahoana indray ny hampidirana an'izany resaka izany amin'i Dada akia an? Chérie, mba resaka koa anie ny antsika dahy e! Fa sika izao aza ve dia hatady hoe hisy hisolo sahady ny toeran'i Neny? Ka tsy aleo kosa ve ry zandry malala mikolokolo an'i Dada? Eny e! Raha izao anie no mitohy dia tsy ho antsika koa io e! Marina aloha ny amin'i Mbola e! Fa izao ary Mbola a! Fa maninona hoa ianao raha miverina mianatra e? Eny e! Mbola ho eritreretina izany ry Rova fa dia ho avela amin'ireto fananana be ireto ve izany Dada? Tsy arany anie mikarakara an'ireo e! Ataovy tsarako mba tsy hanaiky an'izany Neny. Ka efa miteny amin-dry aho hoe mbola mety hiverina hianatra any aho. Fa avelao aho aloha mba hanampy an'i Dada e! Dia ahoana aloha ilay resaka maman'ny avy teo ry Mbola? Hay ve? Ary maninona raha i Avo mihitsy no nanamboaran-dresaka? Ka tsy tonga ve iny ry Rova dia hanaiky? Sady ohatran'ny tsy dia haiko loatra ny mifampiresaka amin'iny an! Ohatran'ny tsy dia mitovitovy izany ny hiranay ko. Eny e! Izy aloha sahala amin'ny mafapana izay e! Ka indry tsara! Sady lahy tokana ka tena diso hanta ihany koa. Aa! Ajanony any aloha izany ry Mbola fa izany angamba Dada. Ndry! Ary misy olona miresaka aminy aza izany ko. Eny hoa! Sady toa feom-behivavy e! Ndry jerena etsy am-baravarankely e! Ndao ary e! Oay e! Tena saro-pisaina le ramatoa. Tena saro-pisaina marina a! Sady jereo anie ry Rova e! Miangolangola ery madama izany miresaka amin'i Dada. Oay, jeren'i Da. Sady manolotra baoritra feno atody be dia be an'i Dada izy izany. Ary iny fa lasa. Dada, fa inona daholo ireny? Atody tany amin'i Zolo ireto rankizy a. Dray, madame Zolo moa marina izany e. Hay maman'i Avo! Ee. Fa angaha fantatr'i Dada izy iny e? Aza manatsafy eo re ry Rova a! Mpiara-mivavaka amintsika ve tsy ho fantatro e? Hum. Fa tsara fanahy rankizy iny madama iny a! Satria ve manome atody antsika? Hum. Marenina re ry Rova. Mandehana manendy amin'ireto ataontsika laoka fa aza za no akalozainao eo e. Inona indray izao makalozan'i Dada izao ry Rova? Ka nahazo atody be dia be tany amin'ny maman'i Avo izy ko. Ho antsika io fa tsy ho ahy irery izany e. Aa, ary masaka aloha ve ny vomanga e? Ho ahy tokoa ry Dada izato atody tany amin'ny maman'i Avo a. Hum. Ho tsara loaka foana indray isika izany ato ho ato ko. Tsara fanahy marina izy izany ka. Hita hoa. Ohatran'ny neny ihany a. Rehefa misy vokatra ato ka misy vahiny mandalo n'iza n'iza dia mampitondra kely foana neny. Fa angaha hoa dada ny vahiny tany e? Humm marenina lesy a. Nandeha nijery atody tany mihitsy no nalehako. Miompy akoho manatody lava mihitsy mantsy izy mianaka. Hay moa dia tsy zakan'i dada ilay izy dia nateriny taty mihitsy dada ô. Loza ity marina. Ary hitan'ireto izany izay zolo teo. Izy koa ange efa noteneniko fa aleo miverina fa manahirana dia ireny ihany no nataoniko. Ouay e! Lalodalovana koa ary ve dadanay izany sa manisy atody an'eritreritra? Maty koa ange nareo mianadahy reto marina e! Ny raharaha atao amin'izay. Velo a! Sao dia tsy mety intsony akia ity miafinafina aty an-tsaha ity foana ka! Vao mainka anie mahasaro-piserana amin'ny mpiara-monina raha misy mahatsikaritra e! Iza izao no mahalala raha efa misy mitatitra any amin'ny zanakao any izao fiainantsika izao? Hum, misy fotoana ny zava-drehetra ry Zolo fa aza maimaika a! Marina fa hoe malala-tsaina ny zanako fa misy fandaminana atao vao afaka miseho miharihary tsika. Ka ny tena anie tsy tanora intsony ka hifampitaritarika anaty mangingina toy izao foana e! Aa, aleo mitsotra amin'izy ireo na ny anany ianao. Eny e! Aleo aho milamina tsara aloha, fa angaha aloha ny zanako efa mahafantatra ny fiarahantsika ka. Ie, tsy maintsy nambarako azy ny marina ko. Ay, dia ahoana anefa hozy izy? Ka ny fiainako anie no tsinjoviny e, fa raha ny sitrany hono dia ho azy irery aho. Ho reniny irery izany fa tsy zarainy amin'ny zanakao. Ka iza ny izy? Mety hisy olana ange izany ny amintsika raha ny zanakao no hanombohana azy e. Fa ireo zanakao izany moa ve efa nanaiky ny iombonantsika? Za aloha tsy mbola tena hoe nanao resaka matotra tamin'izy ireo e! Fa raha ny hadrohadro mahazo ahy isan'andro amin'izy mianadahy dia efa fantatro ny mety ho fahazotony amin'ny hanambadiako indray. Ka ny anao ihany anie no tokony pasohana tsara e! Hafa kokoa mantsy ny mandray ny renikely noho ny raikely. Aza manahy ianao ry Zolo fa zaza hendry ireny a! Tsy mba notezain-dreniny ho tia teny izany ireny. Fampitsinjovana ange ny fiainana e! Ary raha hoe matotra ihany ny antsika ry Velo, miangavy anao aho, aza dia hirahiraina be loatra intsony aloha ilay teo aloha ka! Za mantsy dia tsoriko aminao fa tsy hahasolo an'i tompoko vavy Rafenomalala mihitsy. Eny ary e! Fa hono ary Zoly a! Inona moa izany ny dingana ataontsika raha hoe vantany vao voambarako amin'izy mianadahy zanako ny faniriantsika ka hamaly izy ireo? Ka inona moa no tena fanapahan-kevitrao e? An? Moa ve hanao tokantrano maso isika sa hiroso amin'ny ara-dalàna? Inona indray izany kifonofonon-teny izany Razoly a? Matoa ange aho vonona ny haka anao ho namana dia tsy hanala baraka anao akory. Ampiakariko mihitsy ianao raha izay no tianao. Dia gaga mantsy aho Raveloko, ary aiza indray ary hono isika no hitoetra e? Ka aiza ary no irinao e? Hitanao tsara fa tsy any trano eto fa manofa no eto. Ary sao indray anefa hametraka olana amin'ireo fianakavian'ny tompokovavy raha ho eny aminao isika no hitoetra? Ka za kosa ange tsy maintsy hangata-tsodrano amin'ireo rafozako sy zôda ary zôbaviko e! Ny tsodrano mantsy zava-mahery, ka raha tsara tsodrano tsika, inona moa no manakana antsika tsy hanorina ny akany eny amiko any ka? Marina fa hoe misy ari-tanan-dRafeno malala eo, fa mandra-pahavitantsika izay ho antsika roa madiodio dia aleo eo ihany tsika aloha. Izy mianadahy koa ataoko fa tsy ho sarotiny amin'izany e. Dia ataovy tsara re Ravelo izay hahatsara tsodrano na ny avy amin'ny havanao izany na ny avy amin'ny havan-dRatompokovavy a! Aza matahotra ianao Razoly a! Anio alina ihany aho dia hifampiresaka amin'ireo zanako aloha dia mitohy mitohy hatrany ny dingana. Ah, dia misaotra anao Ravelo a! Ary tsy aleo ve isika aloha hisaraka e? Hum, efa manomboka mody re ry mpiandry omby ka hanahirana indray ny hisiotsioka hoe mahita kilazalaza e! Ary ny hoe tereo tereo fa mpangalatra. Aa. Mino aho ry Zolo fa etoa izao fifaliana izao a! Matokia ianao. Eny ary e! Ah! Dia ho tanteraka anie ny nofinofintsika Ravelo a! Dia tanteraka ity ny fanirian-dry ry Rova a! Faniriantsika kosa hoe fa samy naniry an'i Dada mba hanambady daholo anie isika mianadahy e! Eh, zay aloha e! Elah koa ity toa ohatry ny hoe raikitra ity vao tora-kovitra ko! Tena ohatran'ny tena tsy laitra kosa aloha ilay ataon'i Avo ry Rova a! Ka tatezana izany ry Mbola fa sitrapontsika izao a! Isika anie no niarahana voalohany e! Na dia izany aza e! Fa raha ty isika mianadahy no nitsipaka, mba farafaharatsiny tsy nandray trano tamin'ireo. Ka ty fiovan-dramatoa lehibe koa ty no tena lalina ko. Hitako! Tamin'ny voalohany anefa dia manoatra noho ny reny hoe nahazo ny neny ireny mihitsy isika. Hita ny tiako. Mbola, Rova kely ô! Avia amin'izay hisakafo fa miandry dada e! Ary le hoe ajanony amin'izay ry Mbola io asan'ny lahy io fa dia reraka loatra anie izany zanako izany e! Eny, dia mbola imezan-dry ihany moa izany rehetra izany ko! Amin'izao ka! Fa inona ihany ity kifosafosa tenisany ato ity e? An? An an! Hum, mitady ahy mihitsy tenisany an! Eo ka lehilahy lehibe sy vehivavy lehibe sahala amin'ny varatra ireo ka mitady ho tompoim-potsiny ato. Fa angaha kosa moa tsy hitan'ny mamany avy fa vao avy nametra-tsotro anie izao izay mianadahy e! Hum, sao dia mihevitra nareo mianadahy fa mbola mikiky ny herim-pon-dreninareo ary e! An? Hum, efa nieriko daholo anie izao ny lany eto e! Fanerana sy velona mpiasa. Eny e, fa angaha kosa moa ry mamany avy misy milaza aminao an'izany e! Zahay koa anefa mba manao izay azonay atao mihitsy e! Jereo izao fa mba Efa zay mianada daholo zao no miantoka ny filanay kely ato an-trano ato. Eto aho ngamba koa mitapina amin'ny mason'i mamany hafa mbola tranon'i neny anie ty hanjakanareo ty e! F'inona? Na ny fanaka aza mbola reo armoire sy fandriana novidian'i neny avokoa reo. Za mihitsy. Raha manakamba ianao dia tena tsy nieritreritry ny hipetraka teto mihitsy. Aiza zany ny vava-tena an? Zany? Hum! Andraso ary rehefa avy eo ihany dia ataoko tonga any am-pototsofin'ny velo zany. Efa Efa fantatro e! Sady aza matahotra ianao fa zay mianadahy dia resy foana tato ho ato manoloana ny fitsaran-dRavelo rainay. Dia mbola ho avy koa ny manaraka ka! Kanefa tsarovy a, fa mbola nametraka sy manaja ny toeranao amin'ny maha solon'ny neny anao zahay. Ary matoa izay nanaiky ny fanapahan-kevitr'i Dada dia noho ny fitiavanay azy. Mba ho ela velona izany e! Fantatray mantsy fa tena tsy zakany ny hamakivaky irery ny fiainana mbola miandry azy, ka mety hahafoy ny andro iainany izany. Saingy ianao ity no toa nivadika tamin'ny fatokisana. Za mihitsy. Yes e! Efa za aloha izao no tompon-toerana ka izay ataonareo ataovy. Hum. Sady eh! Efa njay koa zay ny zanako. Ny anay tony tsy mba jerena ny ataony. Eny hoa e! Andeha ary vonjeo marina aloha ity lahatokanao fa reraka avy niloka sy nivanga vao izy zay ko. Fa nga ianao no nahita? Aza manendrikendrika ny zanako a! Sa mitetika eny Anosimpotaka an-janako indray koa? Efa porofo mitohaka amin'ny tendany izao e! Fianarana iray izao ihany ny an'i Rova sy Avo. Anefa inona izao ny ataon'i Kala an'io ato fa tsy mianatra? Ka tsy haiko aloha fa ny fantatro dia hoe mivory ny mpampianatra rehetra androany noho ny ditran'ny mpianatra ao amin'ny sekoly mihitsy e. Aiza nisy an'izany? Hum, dia najanona izay rehetra androany tontolo. Misy karazana mpianatra mantsy nahazoana tatitra tao an-tsekoly fa lasa tontakely eny anelakelan-dalana mangina eny hono e. Misy midoroka zava-mahadomelina ka ny dinika nanaovana azy ireny no lehiben'ny sekoly sy ny mpampianatra. Ary mandainga koa anie izany i Avo e! Eh eh, mandehana aloha fa any ny zanakao e! Reraka tokoa izy izay avy nianatra, marina e! Akombony ny vava e! Rova a! Mbola a! Avia kely hono nareo mianadahy e! Tary rova ry dada fa angaha moa dia tsy vitako irery izany asan'i dada nampanaovina izany ka! Manomana fanadinana anie izy io e! Fa ahoana moa lesy ary mbola no dia fitahanareo mianadahy ohatr'izao a? An? Fitahana ahoana koa moa izany ry dada? Ka mitaraina an-dranomaso isan'alina zolony amin'ny fiovan-toetranareo mianadahy. Mandatsa, maneso, manaraby. Ehe, sao dia tsy marina izany ry dada? Sao dia mba tokony hanadihady ihany nareo e! Iza aza no tsy sahanay nambara taminao fa tena manao anay mianadahy ho tena zanaky ny kamboty marina tokoa moa anie e! Mba mijaly anie izay anaovanay anay ato fa hein! Noho ianao dia mandefitra izay e! Rova ary moa amin'izao ka lasa mivanga bao tsy mianatra hony. Aiza indray e? Henoko daholo ange izany e! Dia satrinareo ve ny zanak'i Zolo indray no tafita alohanareo e? Nen'lah azy ity fa tsy fidiny. Aa, zao re ry dada, mila manadihady ianao. Hatrany am-pianarana any dia mila mankany mihitsy ka! Tsy tokony hitehatra amin'io vadinao io fotsiny ianao misolo tena anao any. Dia ho hitanao marina moa izany hoe inona no tena marina. Ary hono a, vao nahazo vatotra kisoa hono lah. Ie! Tsy mba nijerijery mihitsy anie dada izany e! Nisy nivarotako ireo akoho mpiady tsara karazana be dia be dia napetrako tamin'ny kisoa aloha ny vola fa ho hatavezina io avoaka amin'ny fety! Fa ahoana kay ry dada? Humm! Ka gaga mantsy lesy fa nisy vola izay saika Anriko ny vola vita hoe atakalako ala hiasa. An? Tsy fantatra fa dia iray hetsy sisa ange no ao e. Zany? Hum. Dia nilaza Zolo fa hoe sao ny nividianany lakisoa. Lazao lesy ze marina fa raha marina ve zany dia haninona an'lah amin'izany ah? O ry dada a! Tsy hanao an'izany ry ahy e! Ary anontanio tsara ny vadinao sy ny zanany fa zay sy Rova dia efa miezaka mihitsy mba tsy hitsikofokofoka any aminareo Mba hialanay amin'izao endrikendrika rehetra izao. Ka raha i Zoly ary ve hoe lalina hanao an'izay dia aiza izay zavatra mba novidiany teko e? Hein? Tsy misy ninininona ange ao e! Asa aloha e! Tsy fantatro ny momba an'izany hein! Fa ohatr'inona hono ny vola voapirinao tamin'izany ka? 700. An! Oh ry dada maninona tsara? 700 e! Vola anie izany ry dada e! 700? Hum! Sao dia mba tsy rariny kosa izany e! Dia nolazainao izany fa 100 sisa ny tratra tao? Hum! Tena kivy aho lesy ry Mbola. Hum! Jereo tsara ihany ry dada sao dia diso toerana ianao a! Sao mba nampirimo mamany avy ihany koa e! Hum! Tena izay voalazako anao izay re no marina e! Ka ny fiovana hitako aminareo mianadahy tokoa ange tena mampieritreritra e! Hum! Ka asanao re ry dada. Tsy mba nobeazan'i Neny hangalatra izany izahay, ka tsy hakany tsy anay mandra-pialan'ny fofon'aina. Fa kosa, fa kosa, raha ny anjara avy amin'i Neny kosa ny kitikitihina dia mila anay hiova izany. Eh moa izany izy ko! Hatramin'ny oviana moa lahy no nahitana an'izany fomba fiteny tao amin'ny fonoloham-boto izany eh? Midika izany fa tsy milamina intsony ange nareo. Aa, dia mbola tsy tezitra aminareo aho dia mialà any fa tsy. Inona koa no ditra foronin'lah manaraka eh? Hamono ahy? Aiza kosa e? Zay koa lesy no iriko a! Hanaraka tampoka ny vadiko any am-pasana. Alefaso raha sahan'lah. Fa inona izao tabatabanareo mianaka ato izao e? Fa inona izao Ravelo a? Marina mihitsy ny anao Razoly a! Efa masahy manohatra ahy ledala. Rova, Rova, avia indray ity raha heno resaka haingana. Fa iza izao miresaka amin-dRamatoa Rasolo izao e? Chut! Moramora ho ahy e! Izy avy izany. Ary inona hono izany ketrehany izany e? Namoaka ny entan'i Neny. Fa ny tena loza dia izao. Ahoana lty? Hitany tao anaty vata lehiben'i Neny ny firavaka rehetra tsikiloviko teo amin'ny lavaka lakile teo e! Humm! Andao hidiranao ka! Za tsy manaiky an'izany. Inona ary ity Rova? Raha mbola tsy nanao ratsy isika mianadahy, tsy avelan'Andriamanitra izany ny anjarantsika e. Tsy manaiky an'izany kosa e. Milamina fotsiny aloha e. Fa ny manarak'izay ataony no ataontsika ampahamelona mihitsy a. Mandehana ndry mody manao raharaha any an-dakozia dia amin'izay aho afaka mitapify manara-maso ato tsara e. Ary raha tratran'i Dada eo elah dia izay vao lazainy mikotrika zavatra eo ko. Avia anie ndry eto e. Henoy. Henoy tsara anie ny resaka ifanaovana e. Ô ry avo a! Tena ho sambatra elah! Hay nisy an'ireto volamena sy volafotsy be dia be ireto tato am-bata tato! Ary dia tsy mba nambaran-dRavelo mihitsy ny momba an'ireto an! Izao no ataontsika, mijanona eto elah an, mody mikorotandrotana eto, fa za andeha hanafina an'ireto. Ha! Mila mailo tsara ry avo a! Zay! Andao hiala eto haingana tsika dahy e! Mbola very ny fananan'i Neny. Inona ary ity mitomany ity? Ahoana ny hahazoantsika an'ireny intsony? Ary andao mbola ambara any amin'i Dada ka! Tena tsy ekeko kosa izao e! Izao e! Amin'izao fotoana izao aloha resim-bavy loatra ny dadanao ka tsy hino izay lazainao mihitsy. Mandehana aloha mankany an-dakozia fa za hiezaka hanara-maso izay ataony e. Tsy maintsy hitako izay hanefenana an'iny vato iny e. Ô ry Mbola! Mbola! Mbola hoa! Efa nahazo mangazon'omby? Ketrika izany, aleo mody atao hoe tsy misy ao. Amin'izay haniraka ahy ady mangazo ny didiko. Ô ry Mbola, tsy antsoina ve nareo e? An? Sa dadanareo efa vizana avy mivarotra vokatra indray no andrasana hiady mangazo? Nisy tao fa efa nandrahoinay fa lanin'ny avy daholo ny laoka tao dia nahandro mangazo izay fa avelao fa hiady aho rehefa avy eo e! Hay, eto aty ary iny gony iny akako azy e! Efa ataon'ny rova koa moa izany ny raharaha ato an-tranoko. Ka tsy hanao n'inon'inona anie aho e! Aleo fa alaiko e! Sady ho fatin'i dada eo indray raha sanatria ka tratry ny mitan'angady eo ianao ko! Ao re! Izany ianao azy ry Mbola! Aha! Ny an'i dadanareo koa anie indraindray efa hadalana e! Iny fa efa vonona milanja gony. Tena mila manaraka fa any anatin'iny gony iny izany ilay vata. Hum! Tsy maintsy miady aho anio. Aiza hoa ny angady maranitra fa toa ilaozanao mangenahena fotsiny e? Oay, ty ary e! Dia ty koa ny sobika. Hum! Efa misy gony ty fa amin'ity izy mora entina. Dia ampio aloha Rova fa i Avo mbola mandamindamina ao ambony ao e! Eny tompoko. Dia tsy maintsy hanan-karena ihany ry Razoly a! Ary tena nampetaina mihitsy ilay Rafenomalala an! Sa nandova be? Za anefa efa ho herintaona ihany izay nivadianay sy Ravelo, tsy mbola nomeny na dia kavina iray aza. Ary tena nanana ka! I Neny fa lasa, ary tena any an-tanim-boangazo mihitsy no nalehany an! Dia aleo fa tsy maintsy hitako ny marina. Ary aleo amin'itsy tany mantamanta mangahazo itsy no alevina aloha mandra-pisin'ny lalana hafa e! Raha amin'itony lonadonako itony mantsy mety ho mora hita. Io fa miady lavaka ary tena fetsy ratsy. Etsy ery amin'ny fafakana mangahazo no nalehany fa ery amin'ilay tany manta be. Ary aleo aloha hitapify hiafina eto. Ah! Zay. Aa! Tena atonina an'ity vady ity tsara io lavaka io e! Ary maninona moa raha maka firavaka kely aloha? Aa! Sao hisy hahatsikaritra fa tsy avela hijanona ela eto ireto an! Tena sahirana indrindra anie raha neny izany vao nahady an'ilay tany e! Ndry, ary ho aiza indray? Ah, zay vao tena haka mangahazo eroa amin'ilay tany malemy kaiko. Ah, ianao Ramatoa Razolo manomboka androany. Ay, kay. Tena tera-tsemboka ny ady an'ilay lavaka teo an. Soa aloha fa tsy mbola nivoaka ny mpiandry omby e, fa raha tsy izany dia ha, nisy nahita teo. Dia aleo mangahazo iray fototra ihany no alaina fa iza koa ny haloto tanana eto? Hum! Ary aleo hiverenana amin'izay. Orimbola! Ahoana izay tompoko? Eo toy ny mody mitobotoboka eo. Fitsapana fotsiny anie no nataoko an'itony teo e! Dia tsy mba mahatsapa tena mihitsy. Ka iza moa tompoko no mahalalako ataoko fa dia tena tamin'ny fonao ilay hoe hiady mangahazo? Ee, dia avelao aho rehefa tsy haka. Tsy ho hitanareo indray ve ny havaly an-dRavelo rehefa avy eo? Eny e, ho hitanay any indray aloha izay havaly azy fa ianao aza mba nahazo an'ireo ihany Ee, hum, ary za aza mba rabirabiana a! Dia mba nanampy an'i Avo koa ve izao ianao sa nilaozana naninona fotsiny? Ka za anie tsy nomenao alalana hitsofoka ao amin'ny efitranonareo e! Mandehana batao any ny fandrianan-dreninareo e! Efa ho avy eo izao ny solony. Hum, fantatr'i Dada ve izany aloha e? Tsy mba nilazalaza n'inon'inona mantsy izy ko. Izay zavatra lazaiko anao atao e! An! Fa angaha voatery hampahalalana anareo daholo koa izay programanay? Rehefa tsy tianareo ilay izy dia dorana fa tsy hita hoe atao aiza na atao aiza. Azafady kosa a! Raha efa nifampiresahanareo mivady dia alainay mianadahy ny anay. Ary ny lalimoaran'i Neny koa ve ao anatin'izany? Oadray! Mbola feno akanjo ny ao ka mahatonga nofy ratsy ahy isak'alina e! Batao haingana fa efa akaiky izay ny solony. Za moa ry dada ka milaza hoe very vola be ery, kay nividianany fanaka kosa ny vola. Zavatra ampanaoviko anao atao an! Ary inona no angonongononanao eo? Lasa ity mandeha any. Manam-bola hoa dada e! Tena tsy maintsy miala maraina be zany isika sy ndry rapitso a! Sao mantsy hisy fivadihan-javatra eto an-tanàna ka hifotsitra aty amintsika manadandray ny rihatra. Mbola matahotra. Ô Rova, tsy manao ratsy isika e! Tena marina e! Ary tsy mangalatra ihany koa. Dia ahoana ary izany ny ataontsika ka tsy hisian'ny ahiahy amin'ireo mpangalatra ireo e? Izao a! Raha alina isika mianadahy dia tsy misy matory ato an-trano satria tsy maintsy raha alina no iadiantsika an'ilay vata any an-tanim-boangazo. Mbola hoa! Maninona e? Matahotra aho ka! Tsy maninona izany io e! Ka raha aty isika ka mifanena amin'ny mpamosavy na mpangalatra trano dia ahoana? Manàna finoana ry Rova a! Raha azo raisina ny finoan'ny olona sasany dia mba matoky koa fa miaraka amintsika i Neny e! Enga anie! Hum! Raha mifanena amin'ny mpamosavy indray isika dia mba mody manao feo kenjikenjina eo isika e! Elah koa izany e! Miseho amin'izy ireo hoe tsy misy matahotra fa samy mpamosavy e! Mifanena amin'ny mpangalatra indray moa dia torak'izany koa. Hatao hoe zarazarao izay azo fa raha tsy izany. Tamin'ny rain'lahy ery ne ny resaka e! Dia aiza izany ny hatory ka? Raha ato an-trano mantsy tsy maintsy ho ren'ny avo. Izy matetika mivoaka mifoka sigara iny foana. Za mampandry ny resaka rehetra eo imason'izy ireo e! Ny anjaran-dry dia manatanteraka sy miafy kely fotsiny. Tsy maintsy any anaty tota milolo mantsy isika no milafika an'io alina. Satria raha vao mangiran-dratsy indray dia tsy maintsy manainga mankeny amin'ny rahavavin'i Neny. Dia matoky ve hoa zoky fa ho vitantsika izany e? Tsy maintsy vitantsika satria raha ho avy ihany izay tsy mety, izany hoe na iny kidona na iny kiandra dia tsy maintsy isika mianadahy no hifatraran'ny rihatra ka aleo mialitra anana ny soa toy izay hangina kanefa tsy maintsy hiharan'ny kapoka ihany. Dia matoky anao ary aho e! Dia mbola ô? Dia ahoana indray no hiverenana aty an-tanàna ka? Raha milamina tsara ny paika dia tafaverina eto isika mianadahy amin'ny dimy sasany maraina. Mbola mangiran-dratsy amin'izany fa hevitra hafa indray no alamintsika e! Marina tsy ho fatin'i Dada isika. Hitan-dry e! Lakamisy rahampitso a! Tsy maintsy tafavoaka ny trano amin'ny 4 maraina i Dada hamonjy tsena. Hay moa. Raha tsy misy ny fiovan-javatra dia tsy dia fanao loatra ny mamoha antsika maraina. Ka efa mivoha indray ny trano vao tafaverina eto isika. Rehefa tsy eo Dada dia tsy maintsy milamina io e! Indray ary e! Samy mivavaka mafy an! Tandremo ne ry Rova e! Mamirifiry ny alina tafilanitra ka tsy mila mikaikaika sy mitaraindraina an! Ny moka manginy fotsiny. Hum, rehefa akaikiko dada dia matokisa e. Ary mandehana aloha mianatra amin'izay fa aleo za no handamina ny paika rehetra amin'izay e. O ry Mbola, fa nahoana moa lesy no tsy niady mangahazo izany ialahy androany hein? Ny zon'olona indray izany no ampiasainareo ato? Ary aiza koa moa Rova no tsy mandalo maka ny volany aty amiko mihitsy? Efa manomboka mandreraka mihitsy lesy ny mandre traraina lava ato an-trano ato a! Dada a! Matoa zay tsy hainoanao feo dia mandeha tsara zany ny fiainanay ka aza dia ahianao e! Ny vadinao sy ny zanany no aoka hamakianao loha fa raha izay mianadahy efa mianatra manomboka tsy misy dada zahay fa aza matahotra e! Fa hozonin'ny lahy ho faty sahady aho zany e! Ka mba oviana intsony kosa ary moa ianao no mba niseto anay e! Matoky loatra izay lazain'ny vadinao ianao ka aleonay mangina. Hum! Dia mbola manadio teny eo indray lahy? Fa mbola misy ihany koa. Inona indray ry dada? Fa ahoana moa no nasain'i Lasirova mandidy an'i Zoly hanala ny fanaky Rafeno tato an-trano tato? Dia mbola tsy mahay manadihady foana ve ianao ry dada? Zahay za gaga fa izy mianaka efa mandrava ny entana no hitanay ko. Ary ndrahonana mihitsy fa hodorany ireo raha tsy alainy mianadahy. Eh, dia iza ihany izany no milaza ny marina aminareo e? Asanao fa samy manana ny marina aminy ny tsirairay ko. Vao oviana lesy ny very vola dia Zao ndray de voatery hividy fanaka ndray e! Hum, efa mila tsy ho zakako mihitsy ity fiaraha-miaina ato ity ka! Ary angaha moa tsy efa hita ilay vola very e? Heverina efa efa hita anie matoa nareo tsy nikorotana tsony e! Inona lesy no hita eo a? Mandefitra fotsiny aho fa tsy te hiady sady tsy tia hikorotana koa. Efa lehibe marina nareo ka. Aa, ianao no jamba ry dada fa zahay sy Rova dia mihamatotra sy mahatsapa tsara ny fahorianao hatramin'izao nefa mandra-pahafaka ny tapi-masonao dia te hangataka aminao izay hoe sao dia tsara amintsika mihitsy misara-toerana e. Dia mieritreritra any ho aiza moa izany nareo mianadahy a? Hanala baraka any amin'ireo rafozako sy ny mpiray tampo amin'i Rafeno? Aa, te hanao trano kely izay mianadahy ka. Dia iza no lany amin'izany? Efa mba niary ihany anie ary dada e! Dia mba avelao hiatrika kely ny fiainanay izay raha ohatra ka tsofinao rano koa an! Ary saretin'iza lesy ireo ambavahady ireo? Ireo ny fanaky ny mpivady vao e! Za aloha ry dada dia ialako tsiny fa tena mbola hanangona ny vokatra entinao miakatra rahampitso maraina fa mba asaivo batain-dry zalahy ny entanareo a! Dia mba ataovy tsaratsara fatratra lesy ny tsaramaso fa misimisy ihany ny vidiny amin'izao a! Amin'ny efatra mantsy izay tsy maintsy miala rahampitso maraina. Hum! Mandry izany ny rahampitso. Andriamanitra ô! Mba ampio re izay e! Razoly a! Ahoana e? Antsoy ato ila izy mianadahy fa misy dinika ifanaovantsika maika be. Fa misy inona indray Ravelo a? An? Sao dia gidragidra indray e? Aa! Tena efa leo aho marina e! Resaka planina izany fa tsy misy gidragidra izany e! Ka ilaina koa ve i Avo sa izy mianadahy zanakao ihany? Aa! I Rova sy Mbola no ilaiko e! Ay! Rehefa nandinika aho dia mety ihany mantsy ny hevitr'i Mbola ny amin'ny hisarahan-toerana ka! I Zolo mantsy tsy afa-hiala amiko. Ny zanako koa zanako ihany ka dia aleoko manaiky ny hevitr'izy mianadahy. Niantso anay hono dada? Ary aiza i Rova? Ty aho e! Ary eto ny teninareo fa mbola maika hamonjy fianarana kely aho azafady. Aa! Ny an-dry koa dia izao fianarana fianarana izao foana ny ilana bala isan'andro izao. Fa mbola hitanao tsy namonjy fianarana angaha za ka? Aa! Marenina eo daholo nareo fa za zao no miteny. Mipetraha nareo. Mihaino anao ary zay e! Eny ry dada. Ka zao a! Efa natsipim-bola ihany ny resaka ny ray andro ny amin'ny hisarahantsika toerana. Ka dia rehefa nandinika tsara dia mety ary mampilamina antsika ilay izy. Hum! Hitanao izany? Mila fahaleovantena ny zanakao ka mahatonga azy ireo hanao toetra tsy zaka ato an-trano ato foana. Mangina hoa ianao e! Nanapa-kevitra aho fa homena azy da hanorenany trano kely ho azy aloha ny tanim-boangazo ery an-tampon-tanety avaratra. An! Le aiza izany Ravelo a? Hum, sao dia lavitra loatra iny Ravelo a! Maninona raha le etsy ambanimbany etsy no omena azy e? Azafady a! Raha ny sitraka mianadahy aloha dia le nolazain'i Dada teo no sitrakay e! Sa ahoana ny hevitr'i Rova? Ie, iny mihitsy aloha no tsara e! Sady malalaka azonay mianadahy nitarana fahitra sy fisoko tsara iny. Le etsy ambany kosa anie ry maman'i Avo misy rano sady lonakazo volena tsara e! Dia atao ahoana izany ilay vata kely milevina ao? Ka ahoana ny hevitrao e? Hum, asanao ko! Taninao moa io fa tsy ako. Ka ny maha-taniko azy mihitsy koa anie no anomezako azy mianadahy satria tany novidian'ny ray aman-dreny Rafemimalala ho azy izy iny ary tena mbola misoratra aminy mihitsy. Lozako may. Tena nanto-tena aho izany. Mbola aiza ny azonao e? Soa fa ny tananao no nanatitra azy tany an-tanànan'i Neny raha izany. Aiza ary nareo izany e? Toa ilaozanareo mifampivandravandra fotsiny. Ka tso-drano anie no andrasanay ka. Aa, tsy maintsy io no omena anareo. Fa mandra-pahavitan'izany tranonareo mianadahy izany aloha dia miangavy anareo aho mba hahay hifampitondra tsara. Ka tsy hitanao efa tsy hainoana feo intsony kosa ve izay ry dada tao ao izay a? Ho fitsinjovana ny fiaraha-monina. Ka ny tsy tiako dia sao fihatsaram-belatsihy fotsiny le heverinareo fahanginana ange e! Tsy tiako ny hitsabo ratra ka dia mbola hitako tsy mbola lalina ny fery a! Dia aleo aloha hotsaboina. Ka za aloha dia misaotra anao ry dada ny amin'ny fanapahan-kevitrao a! Na dia marary dia marary aminay sy Rova zandriko aza ny handao an'ity akanina be sy ny tahirin'ny fahatsiarovana ny reninay ity dia tsy maintsy izay no lalanako. Eo ihany koa ny famoizana anao tsikelikely sahady. Njay ny anao rangahy. Mitandrema ianao Ravelo fa zany ny tenin-janakao a! Amehezako azy dia izao e! Tsy afaka hanary anareo aho ny amin'ny fiainanareo. Tsy maintsy ataoko aloha izay hahatafatsangana ara-dalàna ny akaninareo. Ho zaraintsika ihany koa ny fananana azo zaraina. Tsy afaka hoe izy rehetra kosa anefa satria mbola velona ary mbola miasa sy mamokatra tsara. Dia mbola mamerina ny fisaorana ihany e! Tena mety mihitsy izay e! Fa ny tiako hamafisina dia le eo amin'ny tanety avaratra a! Eny lesy ry Mbola a! Matahotra ve ndry raha mitokana mipetraka ety isika e? Tena lavitra an-dry Dada ô! Tsy hoe matahotra ary da fa le mpangalatra no tena atahorako a! Isika mianadahy irery. Tena ho very anie isika raha misy bango ireo e! Ee, aza matahotra ndry fa hitady namana isika e! Ny ahy indray izao ny mpamosavy no tena atahorako. Mama! Aza mampatahotra ianao ka! Ndry koa o! Za tsy hatory eran'ny an'efitrano androany. Ka avia ange ndry aty e! Raha amin'izao izao isika manana alika dia efa nikotaba. Avia. Avia ny manarangarana eto am-baravarankely e! Aiza? Fa misy inona? Za matahotra ka! Aha! Efa hatramin'ny nifindrantsika taty hoa ireto olona anankiroa misaron-doha ireto no hitako isan'alina fa tsy dia nirarahiko mihitsy e! Aiza? Sady tsy te hanaitaitra an-dry koa anie aho e! Reo e! Mbola andao hiantsoana vonjeo ka! Tena mpangalatra ireo! Sss! Jereo ange e! Aiza? Jereo fa vehivavy ny iray. Tsy mpangalatra izany ireo e! Oay e! Ary tena vehivavy marina. F'inona koa ny ataondreo mitsikilokilo eo sady ny iray izany ne toa miady tany e! Mpitady volamena ireo e! Ao e! Mbola i Zoly sy ny zanany izany ireo e! Fa ny tsy azoko hoa dia izao e! Inona izany ny ataon'i Dada ao no tsy maraka fa tsy eo anilany anie ny saribakoliny e! Hum, aleo rangahy hivoahana. Eh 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 eh, milamina aloha ndry a! Avelao eo fa tsy maintsy maka porofo isika. Fa indray andro any mantsy dia mety hifototra amintsika indray io raha tsy mitandrina. Hum, tena malahelo an'i Dada izany ry Mbola. Marina e. Iza moa no tsy malahelo fa ndry koa zato dia tss. Ary aleo miala eto amin'izay fa ndry toa ohatry ny mitady hitabataba ka sao ho tratra eo ka. Tena raha ny sitrapoko kosa aloha dia hivoahana eo ireo hanontaniana an'izay tena anton-diany e. Hum, aleo fa misy alika masiaka be izay ary amin-dry Dezy ary e. Tsy maninona fa ho tambatambazako lery dia ho vidiako na dia lafo aza e. Ka izay alika izay no hiambina an'ity tanàna ity manomboka rahampitso. Mety aloha izay hevitra ela izay e. Fa tena mitady an'ilay vatakely marina reto a! Ah, ora feno a! Ohatray. Razolo mantsy e. Efa miboredika koa ny lelako e. Mhm. Yes, Ravelo e. Fa inona mihitsy no dia mampiboredika anao mila ho isan'andro izao e? Azafady re Razoly a! Tena tsy zakako mihitsy ange le za toy ny tsindritsindrin'ny aliko tompovavy tato ato izay e! Hum! Aiza koa no hisy an'izany e! Dia sanatria koa ve ianao indray no ho lasa mpinompino foana e? Hatrizay teto tsy nisy Rafeno nanangatra izany ko izao indray vao hoe tsindriny aho e! Tsindriny e! Za anie tsy manao hoe manangatra Rafeno e! Misy zavatra mitambesatra amiko foana na andro na alina. Ohatran'ny hoe misy hafatra tsy tontosako, misy fanekena nitsipahako e! Ianao kosa angamba nanao fifanarahana ka na ino kidona na ino kihatra aminareo dia tsy hanana afa-tsy izy ianao? Kanjo ianao mbola sahy nampiakatra ahy ihany. Iza kosa moa ry Zolo mpivady ka hoe hifampilokaloka ny hisaraka na hoe hifanolo izany raha mbola azo ianteherana ihany ny ankilany a! Nenay koa anie ka ny fahafatesana no nisompatra fa tsy hoe inona akory e! Ka toa mandatsa indray anie ianao izany rangahy e! Ianao no toa kitikitihana inona fa tsy manana eritreritra ninininona izany aho e! Ary inona moa no maha mpivady raha tsy hifampizara an'izay manahirana? Hay ve e! Fa misy zavatra manitikitika marina hoa Ravelo a! Hum. Miala tsiny fa zao aho vao tonga saina tampoka ny amin'ireo fananana tao anatin'le armoire am-badinao iny a! Ah! Tena zay! Zay mihitsy le nanindry ahy. Nankaiza le vata kelin'ny tompoko vavy? Vata? Vata inona? Fa inona aloha no tianao lazaina amin'ny fananana tao anaty lalimoaran'i Rafeno e? Ka reo akanjo sy kiraro tavela tao re e! Saika hilaza aho hoe tokony nodorana fa tsy navela notehirizin'ny ankizy. Reny mantsy matetika ohatran'ny mampitamberina fahoriana. Sady amin'izay anie ka anaovan'i Kiala rova zanakao daholo ireo akanjo e! Taitra daholo ny olona mahita azy harivariva. Za indray aloha tsy amin'izany loatra no alehan'ny saiko fa nisy zavatra zay hoa tany. Hum! Tena zay mihitsy no ampahatsiahivin-dRafeno ahy isan'andro zao io. Tena le vatany tsaroan-dRavelo. Ary aleo fa araraotiko amin'izao ny handetehana an'ireny. Hum. Ho eny amin'izy mianadahy rahampitso dia ho hita koa izay ho resahana aminy fa dia hahita ahy ireny anio. Fa izao aloha no saika anontaniako anao e. Mihaino anao aho Ravelo a! Fa maty angaha hoa ny reniko maro anaka no toa zanany irery no reko mikikika ao? Novonoiko re e! Natao laoka fa ohatran'ny nanjononjonitra. Oh Razoly a! Inona indray ny anao e? Akoho tsy foko sy tsy fonjanako ange iny e! Sady tsy azon'aretina izany ireo akoho ireo fa akoho mitsindrona daholo. Efa dia adala loatra ianao sady tsy mera akory. Tena tsy nampoiziko ho sahasaha ohatran'izany ianao io ka. Ka maninona koa anefa izao e? Han! Ny ahy re ny akoho manatody lava. Mba mahita anao reraka dia vonoiko tsotra izao. Samy hafa izany Razoly a! Ny anao anao fa ty anjanako. Raha renim-bola angamba izao dia hahita raharaha ianao ka. Fa ianao angaha no hilaza aminy? Ka na ho ela na ho haingana tsy maintsy hitady ny reny akohany izy e! Dia asa izay ho avalinao azy ko! Ao re fa hosoloiko e! Ah! Izay akoho kely iny moa no ifandirana eo. Akoho kely ah akoho kely! Tsy fantatrao marina mantsy fa iny no antok'izao akoho hitanao izao. Na reo ompian'izy mianadaza dia mbola iny koa ny androany. Tena tsy mieritreritra mihitsy anao ty Razoly a! Aoka re izay Ravelo a! Mifona re e! Ary zao vao lasa koa ny saiko ramatoa ty a! Vola taiza moa zany nividiananao an'ireo fanaka ireo fa ohatran'ny tratran'ny fandraikirekena fotsiny nge ahy e! Fa nataonao fahaolona namantam-bonona kosa ary ve za ty e? An? Ataoko hitanao tsara ny fiharianay mianaka. Vidin'atody daholo ireny. Na izany aza e! Sady lafo vidy sy maro koa ireto izy. Ka inona indray ary no tianao ho lazaina e? Aa, tsy milaza inona fa mba manontany tena fotsiny e. Ary naninona hoa ry Dano tsy tonga ny mpivoakalintsika omaly a? Sasatra teto foana isika niandry. Dia tena mba tsy fantatro mihitsy ry Rova ka. Fa mino aho fa androany iny tsy maintsy ho tonga eo. Hum! Haingana ndry. Mandehana haingana manao ny akanjon'i Neny sady bangoy ataovy sara-droa ity volon-dry ity fa manam-bahiny isika. Fa iza ry Mbola? Eh eh, dia aza mipoipoitra mihitsy raha tsy miantso aho a! Dada Ravelo ity miditra ny tanàna ity e! Eh! Ô rankizy a! Ao ve nareo e? Masiaka loatra izato alika ka matahotra. Oay! Dada marina! Mandrosoa fa alika mifatotra re io e! Amin'ny alina ihany io vao mivaha. Hum, mety ihany aloha ny nametrahanareo azy eto ka. Ka manahoana izatonareo mianadahy ato izany? Hum, ndreto izay mbola salama tsara fa ianao no manaona ry dada? Hum, ohatran'ny velombelom-polo izany alika e. Dry, Fa misy inona indray e? Tsy efa milamina tsara ve nareo zao ny laozanay e? Ny vady makolokolo, ny zana-bady sady hendry no. Aoka letsy a! Mpamosavy malemy hoe. Hum! Fa ahoana no mahatonga anao hiteny an'izany ka? Ka angaha lesy tsy lasa ratsy ihany ny saiko amin'ilay vola saika hividianako omby iny e? Le notantaraiko an'lah hoe very. Hum! Fa angaha moa tsy efa nilamina ny amin'iny e? Zay zao mihevitra hoe efa hita angambako. Inona no hita eo fa izy mianaka ihany no nanodikodina azy tao e! Ahoana tsara? Eny e! Izy aloha tsy nankaiza fa nividianana an'ireo fanaka ireo angambany ka! Fa ahoana koa ary zato fombanareo zato e! Fa andraso aloha fa ohatry ny misy ronono ao e! Rova! Rova! Aiza ndry e? Fa angaha tsy mianatra intsony ny Rova? Fa aiza ary dada izany e? Vacances anie ny mpianatra e! Oadray, marina hoe lesy. Ny anay ao le avy toa mbola mivoaka isan'andro milaza ny mianatra ihany ko. O Rova! Dada anie hoa efa ato e! Hay ve e! Aiza dada izany? Hum! Lozantsika raha manino manino ity androany. Ao aloha e! Ampio aloha hamelona azy e! Ao e! Ao kosokoseho! Ary mandehana ndry maka rano mangatsiaka. Haingana fa safotra ity. Ao ary e. Tena loza marina. Dada! Dada! Fa manina ary ianao e? Ty le rano e. Velona ve? Mbola mitebo tsara kosa aloha ny fony e. Tena efa lasa kely aina mihitsy koa anie ry dada izany e. Fa hitan-dry fa i nanao an'ilay fitafin'i Neny teo mihitsy izao no tena nahetra azy mafy teo ko. Fa aiza izany Rafeno a? Rafeno! Ô ry dada, tsy misy Rafeno izany eo fa ato aminay sy Rova anie ianao e! Rova zanakao vavy io fa tsy misy an'izany Rafeno izany Aiza izy teo a? Tena tsy nampoiziko. Lalina marina ny fitovizanareo mianaka. Ary hitako moa ny miresaka an'izany hoe Rafeno manangatra izany daholo ny ray tanàna ka. Hay Rova no resahiny e! Ka mba fahafinaretan'i Rova mihitsy anie ny manao ny fihetsik'i Neny io e! Amin'izay hono mba tsy hadino mandrakizay mihitsy. Dada koa o! Tsy mba mahafinaritra an'i Dada angaha ny mahita kely an'i Neny tsindraindray e? Izy mianaka ao an-trano izao no tena tiako hahita ny tsy fahitany ohatr'izao ka! Ity aloha ny ronono sy ny vomanga dia inona ny vaovao an'i Dada e? Eny tokoa e! Inona ny vaovao elaela tsy nihaona izay? Misy e! Izany hoe misy zavatra izay hoa rankizy tena tsy hita popoka. Matahotra anareo aho ka mila hivarahontsana. Zavatra inona indray izany ry Dada? Sanatria ve dia ho very vola indray ianao e? Kanefa izay mianadahy nendrikendrehanao aza efa tsy mipetraka ao intsony. Aa, tsy vola re rankizy fa ny fananan-dreninareo a! Ka ny vata sy ny akanjon'i Neny kosa anefa nifanarahana fa tsy hodorana fa lasako aty daholo e! Ka tsy izany fa misy vata kely iray izay. Inona ry Dada? Izany e! Feno firavaka volamena sy volafotsy izy io. Loza marina! Izany ve? Tena adinoko mihitsy ny fisian'izy io mantsy fa donton'ny fahoriana loatra ny saiko. Tsara pirina tao anaty vata amidy lakile tamin'io lalimoaran-dRafeno io ilay izy ka ataoko fa lasanareo menadata aty ko. Aa! Vata sarihana tsy nihidy io ko. Ary raha nisy an'izany koa ve dia tsy mba hampandre anao izay e! Tena manao kinanga mihitsy koa anie dada izany e! Ka izany efa nolazaiko taminareo izany fa tsy teny erana ange iny fanonganana ny entan-dRafeno tao iny e! Ka anontanio tsara izany ny vadinao fa izy no naka azy tao raha izy amiko. Ka nilaza an'izany taminy ange aho fa ranomaso avozona sy fandrahonana fisintahana no nasetriny ahy e! Izany ve? Le zanany aloha no tsy fantatro loatra. Kanefa kosa ange mbola vao haingana io vata sarihana io no tazako nihidy tsara e! Le lakile aza mbola arafesina tsy mety miodina tsony. O ry dada a! Voa ianao, ary mitandrema! Tsy izay indray moa no hamporisika anao hisaraka amin'io vadinao io e! Fa raha za ianao dia mba mihenjana ihany indraindray. Ho boka sy ho fadiranovana ao anie ianao e! Tena marina mihitsy izany voalazan'i Roa izany ry dada. Kanefa kosa anie ry zandry tsy afaka hanao n'inon'inona i dada raha tsy mahazo porofo e! Tena voa rankizy a! Harena ange izany any anaty vatana izany e! Zany? Lovan-drazana ny any. Raha amin'izao andro izao izany no hita dia tena vola tsy toko tsy forohana mihitsy no azo. Ka aza mikorapaka sy malady ketraka aloha ianao e! Mandehana mody dia manaova tsara fanadihadiana. Raha misy ny hanampiana anao dia aza misalasala manantona anay dahy e! Marina mihitsy izany. Dia misaotra re rankizy e! Aleo ary aho aloha handeha amin'izay e! Eny ary fa velomy dada e! Velomy nareo. SF Radio. Ravelo a! Ravelo! Odry, fa inona koa ty mahazo anao mitabataba ohatran'io e? Misy inona? Ravelo a! Maty tao am-pamatorana tao anie Vangy! Maninona tsara hoe Razoly? Maty hoa Vanga! Maty indray koa ve ny ombivaviko? Ie, Very ary e razako ô! Aiza re ny tany alehako e? Fa inona no nahazo azy tao e? Kay tsy nomeny avo rano izy e! Ah! Inona ary ity e? Le villa tokony harotsaka koa anie tsy narotsany e! Loza marina! Dia nanakatra an'le gony tao Kialavanga. Hay kenda tao anelanelan'le bakakazo. Tsy re mihitsy ny fahafatesany e! Lozanareo mianaka! Tsy mba ataoko vitavita mora akory izao kinanganareo izao an! Ravela tsisy nanam-po anie! Ah, mangina ianao e! Vao mba tsy afaka manao kely aho dia loza ohatr'izao foana ve mihatra amin'ny fananako e? Mba fantatrao moa fa io vidin-dronono io samy manentsina ny banga ato amin'ny faty antoko an! Mifona re Ravelo a! Sendra an'izay zaza kamo lahy e! Tsy kamo mantsy fa tena tsy mbola zatra ny raharaha tsaha mihitsy ilay zanako e! Efa naka mpandrasa omby aho fa ataovy kava-mahatratra eto an-tanàna aloha ny eny e! Fa sao dia efa mba planinareo mianaka kosa ary izao e? Aiza koa dia hanao an'izany ve izay Ravelo a? Mety ho kamo nareo na tsy tianareo mihitsy ny fananako. Nahoana moa raha nandrasa anao ho hitako ilay fatin'ombiko e? Hein? Ahoana ny inoako fa tsy ho vonoinareo izany? Ah, ndray Ravelo izany tsy fahatokisanao anay? Fa iza indray ary no mamoky sain-dratsy anao any ambadimbadika any e? Ny feon'ny fieritreretako no mamoky ahy ramatoa ty a! Henatr'olona indray izao no tafindry. Ny vavan'ny olona dia efa mila tsy ho zaka intsony. Ny angatr'i Rafeno no mody ialana bala. Kay misy hevitra maloto sy tsy milamina ato an-trano ato. Aa, dia lazao izay tianao holazaina Ravelo a! Mieritrereta ianao Razoly a! Ianao naty anay kaniry indray ity no toa vao mainka mampivandravandra. Inona intsony re ny amiko e? Ny zanako nisaraka tamiko, ny fananako miaina am-pitoerana, ny fambolena tsy zarizary fa sendra an'izay vehivavy tsy mahakolokolo sady kamo. Ka fohaza any am-pasana ary raha feno malalanao hanao an'ireo dia hipetraka aho e! An! Nahita ianao tsy nahita ny lalako zoranako. Ka sendra ny lemilemy raditako, iza moa no nanam-po? Mbola feno koa ny foko izao fa mbola misy fanadihadiana anankiray ilako valiny aminareo mianaka. Lazao fa mihaino anao aho e! Ka zao e! Nisy vata kely feno firavak'i tompoko vavy tao anaty vata sarena tamin'ilay lalimoara tato. Talohan'ny nakan'izy mianadahy azy io anefa dia efa mipitsoka ilay vata kely feno harena. Ka mangataka fanazavana aminareo aho. Dia lazao koa fa nangalarinay e! An! Maninona koa raha hakana polisy? Raha hakana izany aho tsisy hasakana ahy e! Ary tadidio fa na amboko na ambon'olona rehefa vandana dia kary. Azonao tsara angamba izay tiako lazaina e! Ny mazava fotsiny dia nisy nahita ilay izy ary tsy misy afa-tsy nareo efa mianaka no tompon'antoka. Zany ve hamelany ny zanakao Ravelo a! Ianao ve dia tsy mahita hoe mandroso dia mandroso ny fiainan'izy mianadahy ry avara-tanàna? Ka vola azo avy aiza daholo ary ny niaingàny nampitomboany azy ireny ka? Izany tokoa aloha e! Vao avy nandalo teny mihitsy aho ary finaritra sy talanjona tokoa ny mahita ny firoborobon'ny fiharian'izy mianadahy. Sahala amin'ny hoe nafindra teny aminy mihitsy ny fananako tety. Menatra aho ramatoa ty a. Harena azo avy amin'ny tsy marina toy izany ve rangahy dia hahatalanjona ahy? Ka porofo ihany koa ary fa izy mianadahy no naka an'izay vato izay e. Asa anao? Izay henoinao na izaho vadinao na ireny zaza efa nisintaka taminao ireny. Ka tsy misy taratra ahitako harena aloha any amin'izy mianadahy e. Ny fanaka dia ireny natsipinao ireny ihany. Ny sakafo dia tsotra kanefa misy tsirony. Ny fitafiana moa dia ireo avy taty izay any tompoko vavy. Ny ato amintsika anefa dia mampieritreritra satria tsy sasatra isika ny mampiditra an'ireo fanaka lafo vidy. Ny sakafo moa dia matsiro sy andaniam-bola isan'andro. Ny fihaingon-janakao dia manoatra noho ireny manam-pahaizana avy any an-drenivohitra ireny. Raha nampoiziko ny hivadihanao toy izao aho Ravelo a, dia tena tsy mba nividividy an'ireo mihitsy ka. Nampoiziko hahafaly anao anie ireny ary hanamaivana ny alahelonao am-badinao e! Ny anao miaro hevi-dratsy e! Na ataonao izay hevitra rehetra tsy ahitako taratra intsony ny momba azy sy ny taranany. Fa mbola mamerina aminao ihany aho hoe tsy avelako ho vita mora ny fahaverezan'izay vato izay a! Izay sisa no fanantenako hiarenako amin'izao fahantrako izao. Ka mety diso pirina izany ny fanananareo ka. Dia ho hitantsika eo izany e! Ary aiza ary aloha izay sakafo? Hay mbola tsy nihinana ianao? Andraso fa alaiko ary e! Hum, avelao izao fa za no haka izany fa sao hanahirana e! Sady mangetaheta aho. Ary aiza izay laoka? Io e! Io ronana malao io dia. Dry! Ary ity vilany misy saosy ity ahoana? An! Vilany efa omaly io fa io ihany ny laokanay. Hein! Miharihary koa izao ny fitiavan-tenanareo mianaka ato. Za indray no ampitondrainareo fasana, laninareo mangingina ny laoka. Aleo ho any e! Tsy rarahako izay ataony any. Hatrizay hatrizay ary aho nanano-tena vitako ihany. O ry dada a! Dia inona loatra ity fahafaham-baraka mahazo anao eto an-tanàna ity e? Eh, dia aza latsaina intsony re anaka. Tena very aho e. Nahantra tao anatin'ny raim-pimaso. Ny fiompiana tapitra namidin'izy mianaka, ankoatra an'izay hohaniny. Ny vokatra mihena amin'ilay tsy ampy fikarakarana. Ny sakafo aroso indray dia manoatra noho ny an'ny marary. Ny azy mianaka anefa dia sasatra ihany ny mamono akoho na hoe manendy hena matavy. Tena mampalahelo ahy ianao ry dada ka. Ary nanao ahoana aloha ilay momba an'ilay vatakely tsy hita e? Eh, dia samy nihina mihitsy izy fa tsy naka ary tsy nahita an'izany ony. Nareo mianadahy ange no ahiahiana satria hoe lasa tafita vetivety ony e. Hum, dia hanaikinaiky fotsiny amin'izao ianao? Raha haim-bola aloha ry dada dia tsy hanaiky satria raha ny marina dia tsy hanao akory aza izany firavaka izany fa tena tokony ho anay mianadahy a! Andraso moa fa ho avy eo izy dia hahita ny hatezerany ianao e! Fa lasa aiza tokoa izy ry Rova? Vao nividy ombivavy izay ry dada a! Dia lasa namatotra azy any an-tsaha any izy teo. Eh! Sambatra nareo rankizy. Indrisy mantsy. Fa inona marina hono no nahafaty ny any mba ombivavinao farany teo iny e? Kinanga sy tsy firaharahiana e! Efa miteny anao nge aho Rova fa hoe very aho e! Ary ohatry ny mandre ny feon'i Dada anie za zany e! Ato anaka. Ary mba misy sakafo ve aloha fa tena refina mihitsy aho zany. Oadray! Fa ahoana koa zany ry Dada? Efa notantaraiko an'i Rova teo daholo ny fahoriako ao ka nanapa-kevitra aho aloha hisinta kely e. Misintaka zany ianao tonga aty aminay io? Raha zay no azo ilazana azy. Tsy lefitro intsony rankizy ny fijaliana. Ka raha ny hevitray mianadahy dia satrinay ianao ry Dada mba hipetraka aty aminay saingy tsy azo avela hanjakazakan'ny olona tsy misaina toy ireny ny fananana sy ny tranon-drazana. Fa raha ny hoe mba haka saina kely kosa aloha tsy maninona fa ekenay izany e! O ry Da a! Dia tsy hitan'lah kosa ve ry Da ty fahosan'i Dada? Jeren'lah fa ny volo fotsy, ny tena maloto dia maloto, sady miongam-potsiny amin'izany amin'ny ahiazana. Ka kikisan'ny adin-tsaina sy ny nenina rankizy a! Mamelà ahy nareo mianadahy. Matokisa ry Dada fa tsy maintsy hijerentsika lalana ireo hanapahana ny hevi-dratsiny a! Ka mahandrasa kely fotsiny. Renay daholo mantsy fa tapitry ny midimidiny daholo hono ny biby fiompy ankoatry ny matimaty foana izany. Hum. Tena manenina mafy aho rankizy e. Soa fa nanana an'ity hevitra hisintahana ity nareo mianadahy fa raha tsy izany angamba dia niara-nilentika tao tsika. Hum. Amin'izao izy mianaka mbôla izao aloha dia tsy afaka manao n'inon'inona isika. Aty fotsiny dada no misakafo na atoandro na hariva fa isaina hisakafo eto foana e. Ie, mety mihitsy izany. Dia ny azy mianaka avelao hikaroka izay hohaniny ao izy e. Ka ny tena mampieritreritra ny saiko ange rankizy dia ny momba an'ilay vatan-dreninareo e. Aza matahotra dada fa tsy maintsy hipoitra eo ihany ny marina momba an'izany e. Na izy mianaka no naka azy na aty aminay mianadahy izay noendrikendrehana araka izay firesany izay e. Vaky ny lohako rankizy a. Dia hibaby ny tsiny mandrakizay ary raha very tsy hanasoa ny taranak'i tompokovavy ireny zavatra very ireny. Tany anie sisa mba fananako e! Tany tsy afaka atao ahoana? Misaora aza ianao an'Andriamanitra fa tsy afaka namalitra ny taninao izy ko. Za kosa aloha ry dada dia tsy hanaiky ary tsy hanaiky mihitsy ny fahaverezan'ny fananan-dreniko izany e! Dia inona ary izany no azontsika atao e? Zao e! Androany aloha dada dia mila mijanona aty aminay fa ny alina mitondra fisainana ary afaka miala sasatra kely koa ianao amin'izay. Ny saina koa mba mety hilamina kely handinihana an'izay ho ataontsika e! Mety mihitsy re izay anaka satria za ange tsy fantany hoe naka aty e! Zany? Noho ny hatezerako. Aleo fotsiny aho tsy hivoaboaka ato mba tsisy hitatitra any ambadimbadika any. Ka mandehana aloha ndry mamono akoho e! Dia mba ataovy tsaratsara saosy fa efa ela tsy nihinana an'izany mihitsy ngamba ingahy Raveloko. Aza mandatsa lesy ry Mbola a! Mafy ange zany mifika ro trondro maina sy anamalao mila ho isan'andro ao zany e! Ao re a! Matokia Dada fa tsy haharitra izao fahoriana izao raha mbola eto Mbola sy Rova zanakao e! Misaotra anaka. Izany Dada a! Eny ho ahy e! Ary mandehana amin'izay ianao mitsotsotra fa reraka mihitsy ianao ka! Eny ary e! Misaotra. Marina rankizy raha misy hatoriana izany alikanareo izany a! Misy dikany izany ry Dada. Manambara izany fa misy olon-dratsy mihaodihaody indray any Ambadimadika any. Efa misoko sahady ve izany ny mpanao hala-botry e? Tsy haiko koa aloha na mpivocal izany na olona hangalatra e! Fa matoria ianao fa za tsy maintsy mihainohaino ihany e! Ahoana lesy no andriko amin'izany fa aleo miaraka miambina. Ka Rova anie efa namako e! Matoria ianao fa reraka e! Antsoina ianao rehefa ilaina. Ka hivoaka any izany nareo dahy? Aha, tsy mivoaka an'izany izay fa etsy am-baravarankely etsy ihany no mitazana ka. Ny alika fotsiny no vahana anenjehana olon-dratsy. Izay mihitsy anie no tsy ahafahanao mivoaboaka intsony satria tonga dia mipetaka io e! Tandremo tsara ary rankizy a! Iavo a! Efa vonona ve ianao e? Aa, andao amin'izay anie ange fa sao dia ho tratra sasak'alina eto ka! Ha! Hataon'ny olona hoe mpamosavy eo tsika mianaka. E! Mba manaova mafana ry Avo a! Hum! Raha tsy hita androany ity vatakely ity dia tsy azo intsony satria efa tena manomboka miha-mail ilay rangahy. Amin'izao koa izy no tsy eto e! Ary raha sanatria moa milafidafika any amin-janany any izy dia inona ny atao? Aa, tsy sahy maka an'izany iny e! Menatra sady matahotra iny. Inona fa tsy lasa eny amin'ny rahalahiny zaiko. Ary inona koa ary izany alika mivovoa be izany? Hum! Ty indray no hanimba zavatra eto. Soa aloha fa aty amin'ny sisintsisim-pefy aty no nanaovako an'ilay lavaka e. Raha tao anatiny izany dia efa nampamangy fa tsy maintsy efa hitan'ireo. Ary raha hitany koa dia tsy maintsy efa nampidera sy hita teny amin'izy mianadaka. Hum! Tsy hanapo an'izany mihitsy ireo e. Rova, efa vonona ve ndry fa njay ny asa e? Ie, efa vonona aho e. Ty elon'i Neny ty no entiko ataoko tehina. Jereo kely hoe e! Mitovy io! Zary moramora fa taitra eo dada dia hanahirana eo indray izy a! Ao aza e! Indrindra anie mahita an-dry amin'izao dia hein! Neny navela ho torana eo indray io! Efa miditra ny tanàna ary ve ramatoa izao e? Avia! Avia anie! Reo! Reo mitsilotsilo reo! Tena eo amin'ilay hitsin'ilay lavaka mihitsy a! Dia izao, ndehana avy ao amin'izay boule, haingana e! Tena tsy mahalala matahotra mihitsy ireto olon-dratsy ireto a! Ô Ratizy a! Fa mitsinona any ivelany any izany e! Misy olona lanin'ny alikanareo nge izany e! Tena misy olona lanin'ny alika mihitsy ka! Saingy efa nitsoaka narahan'ny boule any izy teo e! Tena voa mafy izay ary ngamba tsy afa-handeha mihitsy. Hahita raharaha amin'io alika io nareo mianadahy marina e! Ho halan'ny olona amin'io nareo, sady feom-behivavy ange ilay izy teo e! Hum, raha olona tsara tsy handingandingana aty amin'ny andro efa misasakalina ry dada. Hita hoa. Fa izy mpamosavy angamba sa ve saika hangalatra? Ary tsy izay anie no nahazo azy fa ny alika mpiambina e! Tena voa mafy. Voa mafy mihitsy. Le zanany tsy tratra fa le ramatoa lehibe no nivazana ny boule tao. Ty, ty mihitsy ny rovitra akanjony. Tokony ho fay amin'izay izy ka. Aleo fa rahampitso jerena ety amin'ny fiarahamonina indray izay vehivavy mitaraina ho lanin'ny alika sy rovitra pataloha. Aa, ok izay rankizy fa aza manao sangy ratsy eo a. Ao e! Tena misy raha mihitsy anie izany rovi-damba nentinao izany e! Hum. Aza faly amin'ny ratsy rankizy marina a! Ô ry dada a! Mila faizina ny mpanao ratsy ary zaranao aza fa enao izao no anisan'ny nahatratra ambodiomby. Olona saika hamono hahafaty anao re na dia akolaka aza. Hita hoa. Enao no mila manapa-kevitra rahampitso dia rahampitso ihany. Izay mianadahy mantsy mahalala tsara ny anton-dian'izy ireny ary ny momba azy ireo mihitsy koa e! Eto aty tsara hoe le rovi-damba teo. Hum, ty e! Mbola maizimbaizina ka tsy hitanao tsara re ry dada a! Aa, andao re hatory fa tantarainay zavatra mahatalanjona ianao ao am-pandriana ao e! Andao indray ary e! Nareo mianadahy reto koa mba be kinafinafina a! Aiza Razoly a! Aiza nareo ato e! Ndry! Angaha tsy misy olona ato? Efa amin'ny firy ve izao dia mbola matory ihany e? Mandrosoa aty reny fa tena marary mafy aho ato a! Ah, mandrosoa nareo rankizy dia mipetrapetraha. Malotoloto avy any an-tsaha vao maraina izay mianadahy fa aleo angamba tsy hipetraka ko zato gorodona sy fanaka toa mamirapiratra be ko. Fa marary ahoana moa ianao izany ry maman'i Avo a? Ary Avo angaha tsy ao? Iny angaha hita e! Lasa nitady fanafody ho any izy. Fa inona tsara hoe ty mahazo anao Razoly? Marary inona tampoka teo? Manavinavy hoa hatry ny omaly ka fanimpanina Ravelo a! Nianjera teo an-tohatra ka rovitry ny fantsika ny fehiko. Ka sao dia mila ho entina any amin'ny dokotera ianao izany ry Zoly marina e! Ao hoe ho jerena e! Aa! Tsy maninona io re fa ok e! Fa inona ny anton-dian'ny ankizy maraina? Hum! Nandeha nijerijery ny manodidina hoa izay mianadahy fa nisy saika nanafika anie tao aminay alina e! Ay! Ka sendra ny loza ilay adala fa lany ny alikanay ko! Dia mijerijery izay olona hitanay maratra ety amin'ny fiarahamonina re izahay mba hampiakaranay ny raharaha. Fa tsy maninona ve ianao Razoly a? Tsy maninona ary ve Ao hoe jereny ity ratranao a! Ao a! Ao hoe le feanao jeren'i dada. Aa ka! Sady aleo koa re ho hitan'izy mianadahy sao dia heveriny ianao izany nanafika tany alina izany e! Ao tokoa hoe ry maman'i Avo. Za ve ry izy mianadahy dia hahavita an'izany fa nareo koa ao jereo raha tsy matoky nareo e! Vehivavy tsy vanona ianao, mpandevo tay hatsalaka, mpamosavy malemy raha ianao e! Haka an'ity vatan'ny tompoko vavy ity no nalehanao matetitetika teny an-tanànan'izy mianadahy. Maninona? Sendran'ny andro miditra anefa ianao ary fantaro fa reko tsara ny feonao mikikikiaka ny savorotahan'ny alika. Hum! Efa notantaraim-bola daholo ange ny fizotran'ny resaka rehetra hatramin'izay e! Ary mandidy anao an! Mba tsy hitaran'ny raharaha dia ahorono ny entanareo mianaka dia aleo mifampitsodrano. Velo a! Ahoana re no inoanao an'izany e? Tsy nanao an'izany aho. Reo mihitsy ny mpangalatra fa asanao iza no henoinao? Eny oa! Ka le nahatongavanao alina teny mihitsy no tiako ho fantatra. Tsy tan'izany ary velo marina e! Narary tato an-trano aho an! Anontanio mihitsy i Avo rehefa tonga eo. Fa hono hoa e! Rovitra akanjon'iza ary hono ity mihosin-dra ity Ramatoa Razolo mpivoaka alina sady mpangalatra? An'iza ity? Mbola iny tsy afaka eny aminao iny ny akanjo nanaovanao alina. Adikaky o! Tena tsy nampoiziko. Lozako marina. Mangina ianao satria mipoitra ihany ny marina. Misaotra anao izahay sy Rova aloha nandroaka anay hisaraka tamin'i dadanay e. Ary misaotra anao koa nanilika anay teroa amin'ny tanim-boangazo karakaina. Ary sao dia mba ny havelon-dreninareo kosa no nanao an'izany e? Fa hitako mantsy izy alina namoha an'ilay alika tehana an'ilay elo menamena iny. Hay ve ka hitanao izy alina e? Mazava izay e! Saingy tsy tara loatra nareo fa ny andro nandevenanao anay no nanongarako azy tao anaty lavaka. Tara loatra, tara loatra ianao Ramatoa Razoly. Mifona re rankizy ô! Mifona re Ravelo ô! Aza alaina baraka re! Mifona ry reto a! Tsy hanala baraka anao anie izay fa ahorono mora ny entanareo mianaka dia mandehana fa ho avy ihany koa ny tompon-trano. Ary rova mihitsy no hipetraka eto ka sao ho tapaka lalan-dra tsy fidiny eto koa ty ianao raha mifanena aminy matetika eto. Toa misavoritaka be ny nanaovanao an'ilay ohabolan'ny Ntaolo hoe ny soa atao levenam-bola fa ny ratsy atao loza miadina. Ny anao indray kosa Razoly dia hoe ny ratsy atao nandevim-bola. Nandevim-bola, diam-penin'i R. Safirina. Ireo nanome aina ny tantara. Ny Ony sy Daniela. Miaraka amin'i Gaston sy Faly. Mpanatontosa. Gaston Randriamanalina.